Miarabantsika mpanaraka ny devimeta.com. Androanintsika dia eto Ambohijatovo, eto Analakely raha ny marimarina kokoa, manoloana ny toeram-pivarotana lamaody iray tsy izy izany fa Gilbert Rakotomanana. Tsy zovinany maro raha Gilbert Rakotomanana, lehilahy manan-talenta amin'ny famoronana akanjo mihaja toy ny kostara, ny lobaka, ny pataloha, kravaty sy ny sisa sy ny sisa. Efa nitaona izy no nanao izany satria efatra amin'ny taona 57 arivo izy no nahazo ny maripahaizana manokana momba ny fanodidiana lamba. Tsy nona tamin'izay anefa izy fa mbola nanohy ny fianarany hatrany ka nahazo ny maripahaizana ambonimbony kokoa tany Paris. Ny vadiny indray no manao ny akanjo ho an'ny vehivavy nanomboka teo. Taty aoriana nitsangana ny toeram-pivarotana ka nampitondraina ny anarana hoe Gilbert Rakotomanana izay etsy Analakely no misy azy. Manana ny lazany tokoa ny akanjo vitandra tompokolahy satria toy ireo akanjo vita avy any ivelany mitondra ny marika ny Nike, ny Adidas sy ny sisa sy ny sisa dia mitondra ny marika ny manokana ny akanjo vitany Gilbert Rakotomanana, tsy inona izany fa GR. Lafo dia lafo ny akanjo eny amin'ny toeram-pivarotana Gilbert Rakotomanana kanefa tsy nahasakana ny olona nefa izany anjifa ny akanjo vitandra tompokolahy. Ary ireo olom-panjakana ambony na olo-manan-kaja nareo olona manana ny enti-manana ny manjifa ny akanjo vita Gilbert Rakotomanana. Na eo aza nefa ny akanjo vita avy any Chine tsy le filaza ao am-ponin'ny maro ny asa vitandra tompokolahy satria dia asa voakaly sy vita tsara ny akanjo vita ny toeram-pivarotana misy ny soratra GR na Gilbert Rakotomanana.